Sehatra ny finoana ho ankalazaina ny fahadimampolo amin'izato taona ny FJKM ambatotokana fitiavana isy ny fanompom-pivavahana goavana eny an-toerana amin'ny alahady avy izao ary anasana ny zanaka ny fiangonana rehetra. Fanokafana ny fahadimampolo amin'izato taona ny fitandremana ny alahady 30 Martsa 2024 manomboka amin'ny 6 ora maraina. Fanompom-pivavahana faranana amin'ny fandraisana amin'ny fanasan'ny tompo sy fanomboana ny asa amin'ny tsangambato no tanterahana amin'ny andro. Mankalaza ny fahadimampolo amin'izato taona ny fitandremana, ny teny faneva dia ny hoe famifampanompo amin'ny fitiavana arak'izay eto amin'ny Galatianina toko fahatelo ambin'ny folo tapany farany. Ao anatin'izany ny tsangambato dia ny tilikambo, ny fanitarana ny trano fisainana, ny salle de préparation sy lakozia ho an'ny akany, ny fanatsarana ny anatiny sy ivelany trano fiangonana ary misy andro kojakoja maro samihafa ihany koa. Ny fanokafana 30 Martsa 2024, ny ivon'ny fankalazana ny 30 Novambra 2024 ary ny famaranana kosa dia ny Martsa 5 ambin'ny folo sy roa arivo. Fa izay akaiky indrindra ihany koa dia ny alahady 30 Aprily 2024 antsoina hoe alahady ny tompony andraikitra, ka ny 30 Martsa dia iantsoana sy anasana ny vahoakan'Andriamanitra rehetra zanaka ambatotokana, ny zanaka ampielezana, ireo rehetra nandray fahasoavana sy efa nandalo teto amin'ny FJKM ambatotokana fitiavana. Ny 30 Aprily kosa dia iantsoana manokana sy anasana ireo rehetra tompona andraikitra teto anivon'ny fiangonana nandritra ny fotoana lasa rehetra mandraka kehitriny, birao ny fitandremana, birao ny sampana, ireo mpandiny bola, birao ny vondrom-bavaka, birao ny zanakam-pielezana, ny dekona sy ny loholona. Ary dia ho antsika rehetra izany dia manana andraikitra hampahafantatra sy hampita izany amin'ny rehetra izay voakasika izany.